Materoto Incourt-en-Jarn, route des hydrocarbures, téléphone 22 233 39. Materoto Tamatav, impasse Mazav, téléphone 53 306 96. Nos techniciens voient ce que vous ne pouvez pas voir. Materoto vous présente Fan de moto. Eto fanagana TV plus Madagascar hatrany anao amin'ny izao fotoana izao ato anaty fandangana fantomoto fanomiagavanao ny tenako zavatra maro no hitantsika eto fa ny anomboantsika ny fandangana dia mahakasika ity fiara ecosport ity sy no omba azy. Ny fiara ecosport ambiante indray no entina aminao ato anatin'ny fandarana ho anina anio. Mandeha amin'ny solika izy ity 1,5 litre TI VCTI izay direct rampe commune. Litezaka moteur ambony indrindra kosa dia 110 chevaux de yen. Ny boîte de vitesse dia manuel sans rapport avant. Eo amin'ny sitra kosa indray dia tena ABS miaraka amin'ny anti-blocage des freins. Ny kodiaran'izy ity moa dia 205/60R16 izay miaraka amin'ny jante vita amin'ny vy. Raha ny ao anatin'ny fiara kosa indray no resaina dia ahitana seza dimy vita amin'ny lamba mirefy 3998mm ny alavany, 1765mm kosa ny sakany ary 1645mm ny avony. Ahitana airbag ihany koa ity fiara ity izay natao hiarovana amin'ny mpamily sy mpandeha amin'ny loza izay mety hitranga. Misy air climatiseur ity fiara ecosport ity. Izy ity moa dia verrouillage centralisé ary ahitana alarme volumétrique ihany koa. Ny lunette arrière ity fiara ity dia TG Front ary ny fitaratra eo aloha dia efa elektrika avokoa. Tsara ny manamarika fa eny amin'ny Materoto hatrany no ahitanao an'ity fiara ecosport ity. Mahakasika ny filtre poche sy ireo karazany indray ny fanadihadiana hoentina aminao manaraka ny amin'ity anio ity. Tsara ny manamarika fa hita atao amin'ny poche car service avokoa na ny filtre air na ny filtre carburant na ny filtre huile izay mitondra ny marika poche hatrany. Ny filtre dia manakana ny loto mba tsy ho tonga ny amin'ny moteur. Mitazana ihany koa ny tanjaky ny moteur izy ity ary miaro ireo pièce rehetra izay eo amin'ny moteur mba tsy hialoto ireo farany. Noho izany dia tsara hatrany ny mijery azy ireny matetika satria ity farany dia mety hitarika fahasimban'ny pièce maro raha tsy voaary maso. Na filtre huile, na filtre air, na filtre carburant dia hitanao hatrany ety amin'ny Bosch car service avokoa ary misy ho an'ny fiara rehetra indrindra fa ireo fiara Ford. Inavy ireo karazana moto misy, mila fahazaon-dalana ve no mitondra azy ireny? Moto toy ny ahoana no mila an'ireny plaque d'immatriculation ireny? Izay indray no fanadihadiana hoentina aminao manaraka ato anatin'ny fandaharana. Karazana moto maro no mifamezivezy eny an-dalana rehetra eny. Tsy mifidy taona na saranga na lahy na vavy no mitondra azy itony, na hoentina miasa izany na hoentina mianatra na mandeha fotsiny. Misy anefa ireo lalàna
izay tsy maintsy araina rehefa mitondra azy itony, izay mbola maro amintsika ny tsy mahafantatra azy ireny. Amin'ny ankapobeny any dia misy sokajy anakiroa ny permis ny fahazaon-dalana mamily ny moto na ny deux-roues. Misy zany ny atao hoe permis à prime. Ny atao hoe permis à prime aloha zany an dia ho an'ny moto an latsaky ny 125cc, zany hoe ny 50cc à 125cc any mitanjaka zany io. Dia misy ny atao hoe permis A izay ahafahana mamily ny moto mihoatra ny 125cc. Logika be angamba nga na mety tsy voafaritry ny lalàna ka olona manana permis A dia mino fa tokony tsy anana problema izy raha mitondra ny moto kely, fa raha ny olona manana permis A prime angamba tsy tokony hitondra moto lehibe. Manarak'izay a zavatra tokony fantatry ny rehetrarehetra fa ny moto ny deux roues an rehefa mihoatra ny 70cc zany hoe rehefa miakatra amin'ny 80 centimètres cubes dia tokony manana immatriculation zay, zany hoe tokony anana carte grise amin'izay zany ireny a moto ireny, satria ireny a efa manomboka voafehan'ny permis à prime. Amin'izay fotoana izay a lasanatry izy manao infraction eny anoloanany manam-pahefana ka mandositra mba voarainy momba azy na lasanatry koa izy manao loza ka mandositra dia voarainy momba azy. Fa matetika zany a sakana ho an'ny victime koa mihoatra any ireny misy loza miseho a dia tsisy hamantarana koa lay moto na moto kely na moto lehibe a na tonga ny loza dia lasa sakana ho an'ny fanaran-dalàna zany indrindra ho an'ny victime indraindray misy maharatra vomafy dia tsy afaka manao ny fanarana na ny fikarakarana ny ara-taratasy any amin'ny assurance sy ohatrany. Tsara ny manamarika fa ho antsika rehetra izay mitondra moto na inona na sokajiny dia ilaina hatrany manao kasika mba hiarovana amin'ny loza izay mety mitranga. Nanontany olona maromaro izay teny an-dalana teny mahakasika ny fanaovana kasika, ny fananana ny permis ary ny plaque d'immatriculation dia toy izao ny hevitra izy ireo. Fiarovana amin'ny accident zany dia tsy maintsy manao kasika. Le 90 zany mila permis dia ohatrany hoe 4 temps miakatra zany mila carte grise, zay ny fahalalako azy. Mitondra moto zany dia tsy maintsy manaraka an'izay lalàna zay. Voalohany a tsy maintsy mahazo fahazaon-dalana zany a hitondrana moto zany ianao a, manarak'izay koa dia tokony manao kasika. Fiarovana ny loha zany ho an'le mpitondra moto zany antony anaovana ny kasika. Manomboka ny 50cc miakatra zany no mila permis. Dia fa raha amin'ny ankapobeny zany a tokony mba malala côte de la route ny mpitondra moto rehetrarehetra. Manomboka ny 125cc dia misy tokony isy numéro matriculation zany moto rehetra zany. Fanajana côte de la route aloha voalohany indrindrany a dia ny nombre ny olona tokony hoentin'le moto a dia ny papier tokony ara-dalàna. Manomboka amin'ny 125 centimètres cubes ny moteur, zay mila permis. Mila manao kasika rehefa mitondra moto dia mila mahafantatra côte de la route kely ihany kokoa. Permis A zao mihoatra ny 125cc dia tamin'ny taloha le ka moins de 49cc na ohatra zany tsisy permis. Fa amin'izao tokony efa samy manana permis daholo amin'izay satria hafa ny taloha zany dia hafa ny amin'izay. Matetika aloha le moto le 125cc mihoatra le misy vitesse ireny tokony hoe misy anazy satria misy carte grise ireny. Manao kasika dia tsy manao triple, arakaraka le moto ny ilaina an'le permis. Moto 4 temps zao no mila permis raha fahafantarako azy. Moto manomboka eo amin'ny 125cc eo raha fahafantarako azy. Ny faran'ny herinandro lasa tsy no nanatanteraina ny dixième rallye du Boueny teto Majunga. Mpilalao raiky amin'ny telopolo no nandray anjara saingy ny 7 tamin'ireo ihany no natody hatramin'ny farany.
ambiany efa nisy rafite fanajana sy anomezana mikaopo ho an'izay tanàna ty rafitiato any ho an'ny ambanitany natao hoandro taro voletoale hoe valasako any ho andro zay mitatapratanaka iraha ho andro zay mpifanajikiko fanina ho andro zay anaty style rasta tiny any respet natao anazay eny amin'arape stakery ty atotra ho any kofa be ikaso fotekava mpifanera be rekora tsy azoakana kafanajana natao atsitianetraneta zay nanoana amilay tao amin'ny akana fa tiko draiky lefeo efeo tosomba faty vitoreo mc paisa ihany mino fefa kopinareo anonotrane etso etso petraka sy persa yes mane ka zany atonzaiza kaitaandala oankro dividia avy amfo oan kopa mila ampanana hoanilay tanàna avy amfo amfo oan drapo iatro amileto koanajana vona nyetsoetsoetsro oan nyakama oanilala oanko dividia avy amfo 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 manaja ekitsorotaranja teo misalalaoka zavarina vandravandra rafefa mivoatra miaretsaiza tsotsolana isaorane manoranaaozo miamatany rebigopa ze retraretra kofain never give up vovotra tsy miala amin'ny akolotsay ipop respe avy amy fo tso makaleony mary manaverinay inofa ty andramalony amano satri sarotrana sendra mba mandatsaka ty respe ty maso alasy hoanikala kara hoarosoko be aloha iaraky satroka na fortanazo mailanareo manenjika ao afara de tsy aty satria efa izy lay na ary dikresy be afa mifo hoanylay fa ary aty fanyakizy sy ny akamako hoanyty ananareo aminazy fa avariko hoan'ny akama hoanylala hoanykro dividy avy amfo amfo hoany kopa mila ampanana hoanylay tanàna avy amfo amfo hoany drapo iatro amileto koanajana vona nyetsoetsoetsro hoan'ny akama hoanylala hoanykro dividy avy amfo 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 ty maso hoany kasy hoanasy hoany drapo hoanitreo mitsika afanany tsara nany ratsy hoanyreo sahirana mifohotra mitondra hoanyreo matsaparesy mianokalokale mpotso hoanyreo zay mikandraka mbola miano mafe hoanyreo tsalambana hoanyreo zay miafe hoanyreo zay mikandra makafy manafe eto eto taranjany hoanytora krestfe janavahana saranga tsy jerenolo mahiovako hoainkolelana profesora zalamorakondra tsy mamana rehefa hitanaefa mendrika nomena respe omena respe la avy aty amsany kely veika alovotra piso fa tsy asanatria ivazavaza la hoe hitapatapa fa tonga tiany belerindrandamo sur respecte makama hoany lala hoanyko dividy avy amfo amfo hoany kopa mila ampanana hoanylay tanàna avy amfo amfo hoany drapo iatro amileto koanajana vona nyetsoetsoetso hoany akama hoany lala hoanyko dividy avy amfo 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 hoany akama hoany lala hoanyko dividy avy amfo hoany kopa mila ampanana hoanylay tanàna avy amfo amfo hoany drapo iatro amileto koanajana vona nyetsoetsoetso hoan'ny akama hoany lala hoanyko dividy avy amfo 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 tero aotry nbuk nanasarotra mpilalaony lalana tamin'ny tindry mitoriky ity noho ny fifangaroan'ny lalapasika sy ny vovoka ary miampiny hafanana be loatra izay nahatratra efatra amin'ny 30 degré ka maro tamin'izy ireo ny alandaharana ibomasi bertin izay nitondra fiara mitsubishi lanceur ivodis izao dia ny alandaharana tamin'ny andro faharoa noho ny olana raha teknika izay mariana fa izy ireo moa no mpandresy tamin'ny ralifarany teo tsy ny mpilalao ihany nefa no nanana ny fahasarotana tamin'ity rali ity fa nany mpikarakara koa azy tamin'itya 10e aniversaira ny rali de boeny zahay no navilana aty dia fanotroana ny rehetrarehetra naty mazanga moa rehefa misy rali dia rali vakansy dia sady manao ralia no manao vakansa ny fianakaviana mafimafy izy ary tsy de eny atao tsy dia nafanareo ejakenjana zany natonga ny tômôbila betsaka ny abandonna raky amin'ny 30 nanomboka dia 17 nytavetanay mafy mafimafy zany ny ohatra ny 50 isan-jato ny tonga kosa aloha e nitsy roa mbe folo ny spesial nazaka ndra miandro soa olivier sirandria miaro soin izay nitondra ny fiara soubaro impreza wrx sti ty andia amin'ny fahafolo ity satria dia vitan'izy ireo tao anatin'ny ora iray 20 minitra ary 30 segondra ny lalana
Mbola fiara Subaru Impreza ihany no nitana ny laharana faharoa izay nentin'ny Randrianarivony Rivoaina sy Randrianarivony Andoni Rianiaina tao anatin'ny ora iray 4:50 minitra sy 5:20 sekondra no navitany lalana. Ny laharana fahatelo kosa dia Rabekotiri sy Rakotiniana Mijoro izay nitondra Subaru Impreza raha ora iray 5:50 minitra sy 8:20 sekondra no navitany izy ireo izany. Rasoa maro maka ery lala miaina sy rasan'ny Jason lala no nanaraka anazy ireo izay mbola fiara Subaru Impreza hatrany tao anatin'ny ora iray 2:20 minitra sy 5:70 sekondra. Ratsy le lalana no mafana be koa le andro aty Majanga. Azo lazaina hoe mafy le izy. Le lava be le 27 km zany tena hitako hoe mazana. Tsy de tena hoe napozina fa ny adversaire anay moa zany andro faharoa de mijanona de afaka nygere amin'izay zay ta avy eo. Amin'ny ralia satana amin'ny volana oktobra indray zany no fotoana e. Iny fa na dia adiny iny no namarana fiarahantsika tamin'ity anivety isaorako anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany isaora materoto izay mpanohana ny fandaharana clea tendance de paris nampiakanjon'ny mpanolotra sofera be tokontany nanao taresiny taovolo mame fotoananao amin'ny herinanito isaondray veloma toko. Matéroto Incourt-en-Jean, route des hydrocarbures, téléphone 22 233 39. Matéroto Tamatave, impasse Mazave, téléphone 53 306 96. Nos techniciens voient ce que vous ne pouvez pas voir. Matéroto vous a présenté Fan de moto.